Lehilahy iray maty ny herinaratra. Lehilahy 12 taona iray no maty tsy tradrano noho ny tarby mitondra herinaratra rehefa nikapa hazo niaraka tamin'ny mpiara-miasa aminy ny 7 Desambra lasa teo tany fitroafana talata maty. Raha ny fantatra dia nokaramena hanapaka hazo izy ity sy ny mpiara-miasa aminy, kanjo anefa rehefa nikapa ilay hazo izy dia nifanojy tamin'ny tarby misy voltazy avolenta ary niteraka fahatapanjiro lehibe teny antoerana. Maro dia maro ary tsy vitsy moa ny zavatra izay hozarentsika ato anatin'ity video ity, fa manasanao aloha izahay mba hiaboneny chaîne sy hanao j'aime ny video ary hametraka ny commentaire. Ndeha aloha ataontsika vetivety izany fanaovana abonnement izany mialohan'ny tena herisoantsika amin'ny fizarana ny zavamisy ato anatin'ity video anankiray ity. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy, abonne vetivety ary ny chaîne antsika. Resaka fiaramanidina kely tradoza indray no hanombohantsika azy ry tompoko vavy sy tompoko lahy. Fiaramanidina kely tradoza ary olona roa no maty. Olona roa farafahakely no namohy ny ainy ny alakamisy lasa teo tany Californie noho ny fianjeran'ny fiaramanidina kely iray te amin'ny orinasa iray ary nandratra olona maro. Mbola tsy fantatra hatramin'izao ny antony loza fa izany noho ny zavanisy teny antoerana. Ireto sary hitantsika ireto moa dia ny sary fanehoanany amin'ny izany trangana fiaramanidina kely izay tradoza izany ary nafatesana olona roa. Rehefa voalazantsika moa ny mikasika an'izay fiaramanidina izay, ndeha arisika ilazany hafa indray izay rehetra tokony ho lazaina sy ireo rehetra izay tokony ho zaraina. Fa ity anankiray ity kosa dia anisan'ny zavatra izay tena manahirana ny piraitan-drazana amiko, koa dia zareo kely aminareo ihany koa. Izy ity moa dia resaka lalana amin'iny RN6 iny. Sahirana ny mpandeha sy ny mpamily kanefa ny dia moa dia tsy maintsy atao na sarotra aza izany fandehanana izany. Toy izao hitantsika amin'ny sary zao ny ao ifasy lalam-pirenena fa inona. Tsy tafarina hatramin'izao ilay tetezana tapaka noho ny rivodoza nandalo ny taona 2024 lasa iny. Atao ahoana moa hoe tsy misy azo tenenina afa-tsy ny mankahiry ny malagasy piraitan-drazana amiko, indrindra ireo malagasy izay mampiasa an'ity lalana ity ary indrindra ihany koa tsy latsa-danja amin'izany ny mpamily izay mivezivezy amin'ny io lalana RN6 io, satria ny dia tsy maintsy atao araka izay nolazaiko teo nefa sarotra ny lalana fa dia mahireza foana. Nandefa hafatra ho an'ny mpitondra ankehitriny moa i Andriamatoa sy teny Randriana Soloniako, izany hoe Vopanina sy teny nandefa hafatra miantefa amin'ny mpitondra ankehitriny. Toy izao moa ny hafatra izay nomeny ity solombavam-bahoaka ity no sady lehibe ny mpanohitra. Raha tena hifampitsapa aminay ianareo ry mpitondra dia avelao izahay hiditra eo amin'ny 13 May. Na rampitso dia rampitso aza io no omenareo anay dia fenonay io hoe hafatra izay nomeny ity lehibe ny mpanohitra ity. Raha tena vrai champion dia aza ampiasaina ny zandaro hanao hery famoretana. Raha tena vonina ianareo dia andao hanao iraisiray ataontsika sécurité ny mpitandro ny filaminana hoe hafatra izay nataony ity sy teny Randriana Soloniako ilay solombavam-bahoaka no sady lehibe ny mpanohitra ihany koa. Nazava moa iny hafatra izay nomeny lehibe ny mpanohitra iny no sady miantefa tanteraka any amin'ny mpitondra ankehitriny. Tsy hay moa ny tena hotohiny ity tantara ity fa izay fotsiny ny hafatra nomeny lehibe ny mpanohitra, koa dia zarainay aminareo rehetra. Etsy ankilan'izany ihany koa dia nandefa hafatra ilay filoham-pirenena teo aloha, tsy iza moa izany fa Ravalomanana Marka. Toy izao moa ny hafatra izay nalefany ity filoham-pirenena teo aloha ity miantefa tanteraka amin'ny vahoaka malagasy. Tsy lahatra izao fahasaranana izao ary tsy sitrak'Andriamanitra izao fanambanina sy ny fampahantrana atao amin'ny vahoaka izao hoe hafatra izay nataony Ravalomanana Marka. Efa maro isika no mahita fa mila fanovana ity firenena ity
ary mila ampanjakena eto ny fahamarinana koa alao ny tahotra sahia mijoro sy mandray andraikitra andao atambatra ny hery fa efa tsy rariny intsony izao mahazo ny firenentsika izao hoy hafatra mafonja izay nomeny ity filoham-pirenena teo aloha ity. Na tiana na tsy tiana raha ohatra ka mandinika kely isika dia tsy azo amevanina izany hafatry ny filoham-pirenena teo aloha izany fa tena lalina dia lalina ary manandanja ihany koa. Ary ny andro vitsivitsy tato ato dia tohitoy iray foana ny hafatra izay ambarany ity filoham-pirenena teo aloha ity. Raha tsy hevintsika ihany koa ny iray andro lasa izay dia nilaza ity filoham-pirenena teo aloha ity ny hoe ry vahoaka malagasy fantatro hitako ary tsapako ny fijaliana sy ny fantrana mahazo anareo, fantatro fa maro aminareo no kivy ary very fanahy mbola velona amin'ny fitadiavana izay hoaninareo androany. Manoloana izany zava-drehetra izany dia tsy afaka hijery fotsiny izao zava-misy izao anefa isika na dia ho mafy aza ny tolona atao mba hanavotana ny firenentsika koa aingany ity taona vaovao 2024 ity ho taona ny fahasahina mba hanohirana ny didijadona izay kasaina hapetraka eto sahia mijoro sahia mirahina hoy ity filoham-pirenena teo aloha ity raha nandefa hafatra mivantana miantefa amin'ny vahoaka malagasy. Rehefa ireny rehetra voalaza ireny moa ny hafatra izay nambarany filoham-pirenena teo aloha dia tsy latsa-danja amin'izany koa isolombavambahoaka fidèle nandefa hafatra ny teny faravohitra mandresy isika fa tsy aty amintsika ny lakileny fandresena dia ny fasahina hoy ity solombavambahoaka fidèle ity ny teny faravohitra mila mandresy lahatra ireo olona ivelany antokotima sy ireo tsy lina amin'ny politika intsony isika hoy izy hatrany isika mantso no mahatsapa fa mahantra ny vahoaka fa ilay vahoaka tena mahantra tsy mahatsapa izany fantrana izany hoy hafatra izay nambarany ity solombavambahoaka fidèle ity. Ary anisan'ny notsindriny ity solombavambahoaka ity ihany koa ny hoe ilaina ihany koa ny vola amin'ny politika hoy izy hatrany ary betsaka ny olona manambola fa tsy resy lahatra hanampy noho ny tahotra ny tsy fisiany garanti ka mila resena lahatra izy ireo fa tsy ho voahilika ary tsy hisy hikitika rehefa mahomby ny tolona. Izany moa ny hafatra izay nambarany ity solombavambahoaka fidèle ity ny teny faravohitra anisan'ny azo lazaina fa tena marina tokoa izay afatra nambarany solombavambahoaka izay koa dia anjarany tsirairay ao anatiny izay iantefany izany hafatra izany no mandinika izany zavatra voalazany solombavambahoaka izany. Ny hamaranantsika tanteraka ity video ity moa dia resaka sivila miisa 7 sy ny zandaritelo ny gadra noho ny fanaovana trafikankazo nahiditra amponja ireo 12 mianadahy tamin'ny ireo 4 voarohorohy ho mpanao izany trafikankazo izany. Kolonely ny iray tamin'ireo zandaritelo tratra raha ny vaovao. Tapitratre ihany koa ny filazantsika ny zava-misy ato anatin'ity video anankiray ity ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia tsy maintsy hametra veloma izahay veloma vetivety fa tsy hoe akory veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma tompoko lahy veloma tompoko vavy.